Manolotra ny arahaba antsika indray amin'ny izao lahady harivariva izao. Mety ahoana ary ny vinavinan'ny toetr'androntsika rahampitso? Raha ny vinavinan'ny toetr'androntsika rahampitso izany dia vinavinaina mbola hitovitovy amin'ny toetr'andro androany izany hoe andrahona ny aty afovoan-tany sy amin'ny aty amin'ny faritra avaratra sy atsinanan'ny nosy aty ary mety ho arahana orana izany indraindray. Ny rivotra indray dia mbola mafimafy hatrany ny fitsoky ny rivotra aty amin'ny faritra avaratra afovoan-tany ary aty amin'ny morontsiraky atsimo andrefana iny. Toa izao ary izany ny toetr'androntsika, vinavinan'ny toetr'androntsika rahampitso maraina. Ny aty amin'ny faritra avaratry ny Nosy moa dia andrahona ny andro ary mety ho arahana orana izany amin'ny atitanin'i Sofia dia aty amin'ny faritr'i Sava, Analanjirofo atsinanana iny. Ny afovoan-tany moa dia andrahona ny andro ary mety ho arahana erika izany indraindray amin'ny faritr'i Mangoro ilany atsinanan'i Analamanga ary ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra sy Amoron'i-Mania iny. Faritra sisa moa dia Fanimbasan'ny rahona sy ny masoandro. Ny hariva indray dia mbola toetra hatrany ny orana amin'ny faritr'i Sofia sy Sava fa vinavinaina hiitatra amin'iny faritr'i Diana iny izany izany ny hariva. Torak'izany koa dia mbola toetra hatrany ny orana aty amin'ny faritr'i Analanjirofo Atsinanana, Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana iny. Ny aty afovoan-tany moa dia mandrao ny andro fanazana ary mety misy fisavany kely ary mety ho arahana herika izany ny alina amin'iny faritr'i Haute Matsiatra iny. Faritra sisa hifandimby rahona sy masoandro ary na hibaliaka ny masoandro. Raha ny maripana voivoina rahampitso maraina indray dia eo amin'ny 17 degré celsius ny aty amin'ny atsimon'ny nosy aty. Ny afovoan-tany moa dia eo amin'ny 10 hatramin'ny 12. Eo. Ny hariva indray dia raha ny aty amin'ny morontsiraka atsinanana dia eo amin'ny 26 hatramin'ny 28 degré celsius, ny afovoan-tany eo amin'ny 20 degré ary mahatratra eo amin'ny 32 degré celsius ny mafana indrindra izay amin'iny faritr'i Betsiboka sy faritr'i Sofia iny. Ny toetr'andro ireto tanàn-dehibe ireto indray dia hibaliaka ny masoandro any Paris sy Johannesburg fa hifandimby rahona sy masoandro any Nairobi. Ny toetr'andro amin'ireto nosy manodidina antsika ireto indray ary dia hifandimby rahona sy masoandro any Comores sy La Réunion. Hisy orana tandrifin-drahona any Mayotte sy Maurice ary hibaliaka ny masoandro any Seychelles. Izay indray no azo natolotra anareo amin'izao hariva izao. Mametraka mandra-pihaona indray. Veloma tompoko.